Amkafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy nanolorana ny arabo mba piraritso anao manaraka ny fahitalavitra mateve amin'ny ti alin'ny talata faraky ambin'ny folo ny volana aprily taona telo amby roapolo sy roa arivo ity tonga eto amin'ny fotoana ny sampana fampalalam-baovao ianao ka asaina ampanajana hanaraka ireo vaovao nangony ny mpanao gazetinay ny mikasika ny fanomanana ny fividianana no isantarantsika ny vaovao amin'ny ti alina ity ny farana vonjomaika omaly ny fanisana ny mpividy ao anatin'ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpividy ary androany no nanao tatitra mikasika an'izany ny teo anivon'ny voamiera maleotena misana ny fividianana na ny seni fantatra ary fa manodidina ny sivy faingo enina tapitrisana ao anatin'ny lisim-pividianana fa na diadiny vola ravoavy sy mamy rasoanaivo roa ambenimpolo sy eninjato sy telo arivo sy roa alina sy enetsy sivy tapitrisa ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana ao anatin'ny lisitry mpifidy taoriany fanadiovana ny lisitry mpifidy ary famaranana vonjimaika ihany koa ny fanavaozana manontolo ny lisy mpifidianana raha nitalitry ny seni dia misa telo ambe folo sy telonjato sy enina arivo sy enina alina ny anarana sy karapanondro hita amin'ny verimberina tao anatin'ny lisitry mpifidy raika ambenimpolo amin'nyzato sivy arivo sy fito alina sy telo etsy ny tombanana misy lesoka ny mombamomba ny mpifidy ary ilaina fanitsiny zany raha ny fanisana kapobely izay voaray tao anatin'ireo distrika rehetra izay anaovana fanisana dia enina mpiteripolo amzato sy sivy arivo sy eninalina sy folo tapitrisa 2,069,136 ao anatin'izay nefa rehefa nanao ny fanadiovana ny teteny volosini tamin'ny alalan'ny fampiasana ny rindram-baiko izay misy tamintsika nefa naraka izany dia nisy taremarika telo ambe folo sy telonjato sy enina arivo sy eninalina 66,313 no hita fa anarana mitovy misy verimberenana zany mety misy larana karapanaondro miverimberina ihany koa fa io moa zany le maromaro le endrika isy ny famaritana antsiny hoe doublon fa akoatra io dia misy olona raika ambenimpolo amzato sivy arivo sy fito alina sy telo etsy 379,161 izay tsy tomombana loatra ny mombamomba azy tany anatin'ilay takelaka manokana lay fiche individuel ohatra hoe lay laharakara-panondro raha fantatsika fa roa ambin'ny folo misany telo inefatra ka tsy feny io na ny daty naterahany ohatra lay taolanay tsy tafiditra fa ny volana sy ny andro tafiditra reny isan-karazany hoe dia adika amin'ilay antsoina hoe tsy fahatomombanana ka rehefa tsy tomombana lay izy dia tsy maintsy averina anivon'ny fokontany mba anaovana fanitsiana zany ary io ny taremarika raika ambenimpolo amzato sivy arivo sy fito alina sy telo etsy io no nosongatana ao anatin'ny zoanadiovan'izay dia averina jerena ny fokontany zany fanarenana izany rehetra rehetra zany ka rehefa kapoka zany reo rehetra rehetra eo dia ny taremarika na avitahana fanadiovana amin'izao tsika miteny zao roa ambenimpolo sy eninjato sy telo arivo sy roa alina sy eninety sy sivy tapitrisa 9,623,662 io zany no hoiteny anivon'reny lisitry ny fidy izay anaovana fitsirehanireny satria tsy hoe raha nanao fanadiovana zay dia zato isanjato tsisy tomika fa mety mbola misy anarana mety ho diso zahay tsy maintsy areniny zany nambarany teo anivon'ny seny ihany koa fa mbola azo ny olom-pirenena atao ny misoratra anarana ary manao ny fanitsiana ny mombamomba azy amin'ny lisitry mifidy eny anivon'ny fokontany hatramin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana meo avy izao mety misy le olona izay nieritreritra tamin'ny fotoana voataloolo tany hoe efa nysoratra tany amin'le fanavaozany isataona na le hoe révision annuelle reny dia nanaovany fanentanana manokana mihitsy hoe tsy mbola tsy maintsy nysoratra fa any amin'le fanavaozana tanteraka izy na le recompte fa samihafa mihitsy le révision annuelle zay efa everinao tonny antoto taratasy tahiry sisy fa ity fanavaozana tanteraka na recompte ity ny tena hiatrehantsika ny fividianana zay zany misy kavaovao mihitsy dia ireo le olona nieritreritra zay mbola nisy fanentanana atao misy any koa le olona zao mihitsy vola vita karapanondro ao anatin'ilay dingana entina manatanteraka n'ilay fanisana daholo moa zany sasany zay va mety navita soram-piamponana na ny acte de naissance sinsisa sinsisa reny retraretrareny zay olona mbola tsy nahavita ny soratra anarana dia mbola nanentana anray fontsika ary mbola mitoy nyfanentana anazy hatramo raiky amin'ny telopolo ny volana me ary le olona zay tsy tafiditra na nisy fitarainana
ka ilana fantsina amin'ny listra vonjimaity dia manana roapolo andro izy anaovany an'izay dia ampidirinao anatin'izay koa ny fantsina rehetra izay atao hatramin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana mety marina fa amin'ny volana jona voatapitra tanteraka ny hetsika fanavaozamanontolo ny lisim-pifidianana ny lisitra izay mivoaka amin'io no ampiasaina ny fifidianana rehetra tanterahana mialoha amin'ny 5 mbyy folo mey efatra amin'ny roapolo sy roa arivo